Maro ny olona no voan'ny autisme na ireny aretina kitaitaitra ireny amin'izao fotoana izao. Tsy mifidy saranga moa ny mety ho azon'ity karazana aretina ity, fa raha ny fantatro loatra eto dia ireo ankizy no tena maro lasibatra. Saika ny ankizy matetika ny voan'ny autisme. Ny marana teo araka izany ny tonga ny fampidinika niaraka tamin'ireo mpitsabo manokana autisme, ireo mpikambana sy mpitarika ao amin'ny autisme. Ady hevitra ijerena ny tokony atao hiadina amin'io aretina io no natao tao amin'ny toro Orange Korondrano androany maraina. Ny sakana lehibe dia ny hoe tsy fitambaran'ny hery rehefa manao hetsika amin'ny fampahafantarana mahakasika ny autisme. Izay manaraka an'izay eo anivon'ny ministera mihitsy mbola tsy dia hita taratra ilay mpansoroka amin'ny fampahafantarana ny autisme sy ny fanampiana ny autiste. Ny autiste eto Madagasikara ray amin'ny 2.7 hita ary matetika ny zazalahy hoe hotratrany, kanefa raha ny tena eo aminay zany eo amin'ny association anankidimy dia eo amin'ny 10 eo nefa mivondrona ao anatin'ny association anankidimy izay misy amin'izao. Ny 2 aprily lasa teo kosa moa no andro iraisam-pirenena hiadina amin'izany autisme izany. Tsy diso anjara tamin'ny etsika io isika teto Madagasikara ka nankalazaina tamin'ny alalan'ny fampisehoana ireo sary maro loko samihafa izany.